Efa niteneniko teo tamin'ny videoko farany iny momba ny Black Nadia, vita eky ny resako anazy satria ny karma mahazo anazy, nahazo anazy io mafy loatra. Efa vita eky iny fa miditra page hafa indray tsika zao. Mbola tsy vita le karma a. Za tsy miteny hoe le karma efa tapitra teo, mbola tsy vita le karma ka. Le karma mbola misy mila mahazo mafimafy kokoa noho izy iny any ambadimbadika any. Fa le karma mitohy foana hatreto. Mazava? Fa ny momba ny Black Nadia iny efa vita eky. Vita. Raha ny fomba firesako anazy aloha zany a, za fa tsy hiresaka momba anazy tsony. Efa vita eky aminakahy. Satria tena le karma no tena mafy loatra ny nahazo anazy io, mafy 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 ny nahazo. Za tsy hoe malahelo anazy a, ah za tsy malahelo anazy, anatra ho an'ny fiainana iny. Fa tsy midika akory hoe za malahelo anazy, non, non, za tsy malahelo anazy. Ary amin'ny fo madio mangarahara no itenenako an'izany, za tsy malahelo anazy. Fa hanatra ho anazy amin'ny sisiny, ary hanatra ho anareo reo tia ty fiainana, ty fiainana malotoloto amin'ny fiainan'ireo. Aoka hazava le resaka, fa tsy midika akory hoe tiako izy a, za tsy tia anazy. Non, non, tena amin'ny foko madio, za tsy tia olona ohatran'ireny. Non, c'est vrai, za tsy tia olona ohatran'ireny aho. Ary jamais. Fa rehefa après misy ny problème za fa tsy ao intsony. Efa vita eky ny anahy iny amin'ny fahavoaza. Amin'ny fahavoazana io satria misy betsaka hoe za faly amin'ny fahavoazany. Mba hitanareo moa ny zavatra nahazo anakahy tato. Tsy hainareo ny zavatra nahazo anakahy tato tamin'ny fahavoazako e. Voatity hatrany amin'ny vadiko maty. Voatity hatramin'ny zanako. Jusqu'à mi-publier-na ny sasany retraretra. Zany zavatra tsy hainareo zany. A! Za nefa nanisy problème tamin'ireo olo reo a! Tsy za nge no nanisy problème fa reo no nanisy problème anakahy e! Hum! Zay le zavatra tsy tsapanareo sy tsy fantatranareo. Za nge tsy nanisy problème an'ireo olo reo e! Fa ireo no nampisy problème anah jusqu'à hatrany amin'ny zanako vao tity, ni-publier-na raha jiaby, hatramin'ny fatin'ny papan'ny zanako, fiainako tsy hain'ireo. Ny fiainako tato amin'ny Facebook tato foana hoe iny fa maty vady za jusqu'à hatrany amin'ny sarin'ny papan'ny zanako, raha jiaby, betsaka ny olona nahay an'izany. Ary ny zanako tato, zanako efatra teneniko anareo teo, nareo reo, efa-dahy ny zanako a, tsisy vavy nandray ary. Ny titiavin'ireo, nefa zaza innocent tsy miditra amin'ny problème ny resaka quoi que ce soit, jusqu'à sarin'ny zanako nalefa ni-publier-na, jusqu'à fatin'ny papan'ny zanako ni-publier-na, nitivativaina ny razako jiaby, jusqu'à za nambaniana ny bras baissena tamin'ny fiainana. Ka c'est normal za raha za tsy ravoravo amin'ny problème noho za fa c'est normal za namoaka ny anatin'ny foko ary za mbola averiko ihany, za olona madio fo, olona tia olona, miantra olona. Na i Black Nadia nitomany iny, za tena teneniko anareo fa latsaka ny ranomasoko tamin'ny voalohany fa vao nahita ny sketch ny e ranomason'ny pisony ny dadin'i Zakaria, alors là non. Fa ny zanako tato narary a, na ny olona proche-ko, ny olona nahay anahy jiaby taty a France taty. Za ty nge hoa tsy ololom-poana za hitanareo io e, vadina infirmière parachutiste ny aty anatin'ny atao hoe la loi mahay an'izany fanjakana zany, surtout anatin'ny la loi française. Fanambanimbaniana ny rabesena, tsy ny olona teto andafy ny rabesena fa ry vodivody endrika sy ry vorivorik'olona tamin'ny Madagasikara tsy mahay ny fiainako sy ny existence-ko, jusqu'à ny zanako mi-publier ny teny isan-tato, jusqu'à ny fatin'ny vadiko mi-publier ny teny isan-tato. Nefa za ty a, matoa za na hoe anafatra ny matoa za miteny hoe mpisoloky ty olona ty, za mbola tena teneniko anareo, mbola tsy niaraka tamin'ny olo io ary mbola tsy tao vao makatraka koa, fa ohatra ho fanampiako ny olona rehetrarehetra. Plus za tanatiny hoe nianjady anatin'ny mafy mafy anatin'ny fiainako, niainako taty Madagasikara, en France, maty vady zany tsy moramora, ary ny vadiko marié légitime, ary ny vadiko papan'ireo zanako reo légitime, ary tsy gasy fa olona manan-kaja eto andafy eto. Ataonareo fa facile moa zany mi-gérer fiainana anatin'ny hoe caporal chef infirmière zany hein? Facile tsy ohatry ny any amintsika Madagascar, ohatry ny polisin-dalitra hozy za, misy dikany amatoa hoe polisin-dalitra. Mipetapetaka manao mamo lela, mangirana ohatry ny hein lalimanga, fa mametraka ny la merde. Mihinana la merde de mametraka ny la merde. Zay ny atao hoe lalitra. Mazava donc ny tiako hotenena hoe polisin-dalitra. Zay ny atao hoe lalitra. Fa sendra tojo-ny le taolanareo ao io, satria nareo mahita anakah hoe amin'ny Facebook ato za mifoka sigara. Za tsy mpifoka rongony, azafady indrindra aho hoe mpifoka sigara aho fa tsy mpifoka rongony. Olona faran'izay tsy tiako mifoka rongony, ary za tsy mipetapetaka amin'ny olona mpifoka rongony. Mazava hatreto. Ary ny fiainan'ny zanako bien encadré. Ny fiainako hitanareo aty io bien encadré. Tamin'ny fotoana nareo nanao ny zavatra tsy nanjary nareo hein, nareo ngamba niantra anah satria za bory zany e. Le tiako ho fohezina kely amle trondron'ny Anosy, fanambaniana olona io. Trondron'ny Anosy, merina, bory zany, zay ny dikany. Zay tsy mihinana ny trondron'ny Anosy fa mihinana ny trondron'ny Farady. Aïe ouais lelena. Putain. Fidifidio ny vavavoaka fa ny tody tsy misy fa ny atao ihany no miverina. Aza mifanambany fa tsika Malagasy ray ihany. Mazava. Ary matoa ianareo miresaka hoe jombilo, zany ny omby jombilo sanatria ny vava nadiny lela, za tsy mbola nandeha nanefa lehilahy zany tamin'ny fiainako, jamais de la vie. Fa ny fahasahiranany sy ny tsitsiarany, ny tsitsiavany sy nanaovany mamy lela nahatonga anah hoe ho alefako aty zany ianao satria mila mivoatra ny fiainana. An! Za tsy mama sôsy, za tsy mpiantoka lehilahy, jamais de la vie. Ary za mbola tsy nanefa vola lehilahy zany, jamais de la vie. Hum! Mba tsy hainareo hoe inona ny dikan'ny namezako an'iny vola be nisolokian'iny olona iny anah tato. Tsy hainareo zany, fa nareo tonga de jerijerin'ny lomorona hoe hay! Nanefa lehilahy manaingina e, jômbilo e, tay e, amany e. Tsy hainareo ny dikan'ny zavatra nataoko tao amin'io fiainan'io olona nisoloky anah io. Afaka manao mamy lela amin'ny teny isany ihany izy, afaka mavandy. Mety efa zay ny toetrany, efa zay ny fiainany. Fa za tsy miaina amin'ny fiainana ohatr'izany aho. Mazava hatreto. I Black Nadia tsy rafivaviko io. Mazava hatreto. Sao de hoe nareo any io mantsy mieritreritra hoe miady lehilahy ty manaingo ty satria hoe anona Black Nadia. Non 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 non. Misy raha tsy hainareo. Misy zavatra tsy hainareo. Zavatra nampasosotra ana tamin'i Black. Meilleure copine-ny ihany ny fitahany. Oui, io olona io nangalany clip namatotra kiraro io, reo io mifampikôty izy Black Nadia, iny mpisoloky be police-nareo iny. Mifampikôty reo io, ny fitahany koa ny nama lazainy fa meilleure copine-ny io. Io nitory an'io io mpisoloky be police-ndalitra any Sud Ouest io. Tononiko tsara le Sud Ouest a! Faly tenisany tsy faly a, akapohy amin'ny vato ny loha. Anaro ny fivondronan'ny tenisany anatin'ny Sud Ouest raha ohatra ka tsy tianareo ny ho tenena anatin'ny zavatra ratsy. Satria mantsy izy iny mieritreritra hoe izy ny ra-maître ny fiainana ny rehetra rehetra amin'ny Sud Ouest. De misy ihany koa le. Inona ty le publication hoe anao matiny tsara dia tsy haiko ty? Za nga matahotra ny gidro be nareo iny? Za nga matahotra any he? Ny gradiko tsy gradiny ianao. Polisin-dalitra kely tamin'ny taonany 2006 ny tsy haiko ninona tary ve, de nandeha ny asaasa kely tamin'ny FIP nianina tao ianao ve atahorako? Ny zavatra niainako tsy niainana anao tanatin'izany atao hoe 19 ans zany, 19 ans anatin'ny miaina midirigeny aty a France, aty andafy, tsy hainao zany. Za nga midirige Madagasikara? Fatifatina fisolokianareo vahoaka io a. Ary ireharehavako ny teneko hoe aty andafy a, tompoko, matoa misy dikany za respecten'olona aty, misy dikany. Mazava mazava sa tsy mazava? Ny apparence-ko anatin'ny Facebook ty tsy aza mamy fokarongony iny sipiny e, zao e, oy e, tia lazy e, mitady buzz e. Mbola veriko ihany ny karaha mantenisany anatin'ny 1 taona ho a, anatin'ny segonda ny angalako anazy. Karaha mantenisany anatin'ny 10 taona alaiko anatin'ny 1 volana. Mbola tsy mazava ihany ve zany? Mbola tsy mazava a? Ny mentalité anareo any io mila miova. Za tsy hoe olo be misy saina karakory, fa anay ty tsy olona dondropory a, mba nahita fianarana koa ny aty, ary ny anarako nahaizako nahazahoako ny diplômako, ny intelligence-ako jusqu'à piako hatram'izao. Tsy nandehandefa tany ny diplômako aty andafy aty, ary tsy raha be sekolona. Mazava ny expérience amy fiainako vitako, tsy hainy-tenisany. Ka zao vitany amy Black Nadia iny, za fa niteny eo amy public, vitako eky iny, vitako efa anatra be ho anazy a, vita eky ny anaka zany an. Fa tsy fantatra, il faut se méfier toujours dans la vie a. Mety hoe vita ny anaka, fa on sait jamais après, non? Neny gidro be anareo ty indray ny rasatsika eto, ny polisin-dalitra ny tenisany mamirapiratra be amy Facebook io. Endrasantsika eto indray ny suite ny nenazy. Vita ny amy Black iny a, miditra amizay tsika amy gidro. Izy hitanareo mamolela be any io, tsy hainareo zavatra miafina ambadika amy zavatra iainany sy ny zavatra nataony. Ho anareo zay ho voafitaka any a, ah, c'est votre problème, fa aza mikaikaika koa rehefa tonga koa ny toriny pisoloko be amy polisin-dalitra ny tenisany. Ho avy tsy ho ela io ka, ary za miteninareo zany, ho avy tsy ho ela am'ty taony ty ihany. On est mois d'octobre nous là, miditra novembre de ah, zafady a, hoe am'ty taony ty ihany, tsy miditra 2025 tsika ein. Zay ny tiako ho tenena hoe rehefa manao zavatra amin'olona, fidifidio ny zavatra atao amin'ny fiainana, mandini tena, mieritrereta tsara, fa ianao égoïste, za koa nge mba afaka manao égoïste e, Fa tsy hainao zany hoe anatin'izany hoe ahoana marina ny tena anatin'ny égoïste zany. Fa rehefa nanao ratsy anay ianao, za tsy manao ratsy anao a, fa za tena mitokika amy zavatra mahazo anao. Oui, bien sûr, itokokizako tsara mihitsy. Zay le teneniko hoe valy fingika fingiaka, raha tsy felaka de daka. Rehefa tsy nahazo felaka ianao a, de daka mahazo anao, marindrivorivo tsara mihitsy. Le fotoana ny azahoako anao mbola tsy teraketotra ary ianao a. Nahazo, tsy nahazo ny felaka ianao fa daka mbola tsy teraketotra ary ianao a, hey. Ary mbola tsy vitan'le mipiriritra, hey. Azy zalahy e, azy zalahy e, lobe anareo mba asivo en place a, mba asivo en place ny a. Rehefa le olona ny nanaja, ajao. Rehefa le olona tsy hainao, mangina. Fa raha za nikitikitika anao, afaka mikitikitika anay ianao. Zay le méchanceté gratuite, gratuit. Rehefa tsy nikitikitika anao a, de mijery, de mangina, mitazana fotsiny, miandry ny suite-ny. Samy manana ny famarinany daholo zay te hanamarina mantsy. Le tena manana ny problème mantsy de etsy foana eh, ohatr'izao, ohatr'izao. Ny entenisa mamy lehilahy ambadimbadika any mitatatatata, fa le olona tena miantra am'le zavatra misy tsy hainareo. Mazava. Anatra ho an'ny sisa io zavatra ataony io rehetrarehetra misy mianjady eo io. Za ndray teneniko anareo fa za tsy mameme tsin'olona fatany zany amin'ny fiainana. Non, za tsy ohatranareo a, non. Za tsy mameme tsin'olona fatany zany amin'ny fiainana. Hafa ny atao hoe olona faly amin'ny fahavoazan'ny sasany. Za ty nge mba victime e, tsy za rery, zanako efatra reo victime daholo. Heureusement ny tenin'olona hoe heureusement fiainanao tsy potika jusqu'à hatrany amin'ny hein, fa ny karma ny existe amin'ny fiainana. Zay foana ilay hitandrovana manao zavatra tsara. Rehefa zavatra tsy tianao atao amin'ny tenanao aza atao amin'ny olona. Ohatr'izay ihany koa zavatra tsy tianao atao amin'ny olona dia aza atao amin'ny tenanao. Fa samy manana ny version any daholo nareo rehetrarehetra eo io. Hein? Manana ny version ohatr'izao sy ohatr'izao sy ohatr'izao. Za tanatin'ity Facebook ty mbola tsy nandainga depuis ny zavatra nahazo anahy iny. Ary za mbola tsy hitanareo nanao folie. Asiako resaka kely amin'ny resaka Rijady. Oui, ny blâmer an'i Rijady aho tato aho satria tiako miova izy amin'ny fombany aty amin'ny fiainanay aty andafy. Fa za tsy ni-rabaisser an'i Rijady jusqu'au bout, jusqu'à voilà comme ça ohatran'ny Black Nadia. Non. Ary za efa nanomboka tamin'iny aho, efa tsisy fotoana ntsony a, tsisy ninona ntsony a nataoko an'i Rijady satria hitako izy nangina. Hein? Hitako Rijady nangina satria haiko izy natsapa tena hoe diso ta côté. Zay ny tsy namaliany ny vidéo-ko depuis an'ireny fotoana reny. Satria hainy za fa mamboraka an'le marary anahy ny zavatra nataony fa izy tsy namaly mihitsy. Satria hainy izy hoe diso. De reraka za de nangina ny farany. Fa ty zavatra ataon'i Black Nadia sy ny troupeau any sy ny mpisoloky sy ny rehetrarehetra ato ty a, c'est autre chose. I Rijady iny bôko nahita anakahy mivantana taty andafy taty, zahay io fampikôlikôle mpinamana be mihitsy taloha. Fa tsy ohatran'ity Black le hitanareo le hein. De ohatran'le le vodivody endrika mianakavy mitovy aminazy ambadimbadika tao. Ary zay no nampangina anakahy tamin'i Rijady à la fin. Satria tsy namaly satria hainy izy mety tsy niteny tamiko hoe za diso elety hein, fa hitako ny réaction-ny izy tsy namaly de nifody ny vavako nangina satria navelany zany resaka na ny meloka ny narary ny tamin'ny foko tato navelany nalefany zany, navelany zany resaka ndresaka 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 fa hitako après izy nisy fivoarana ihany koa après, fa tsy midika akory hoe ty olo ty tsy tiako fa ny zavatra natao Black Nadia sy ny troupeau any naharary io a, mbola teneniko anareo jusqu'à sarin'ny zanako faty ny baban'ny zanako. Nandeha io a! Ato daholo re fa sao de ataonareo fa hoe adiko e! Hehehehe a! Ny accusation jusqu'à za niaraka tamin'ny vazaha natao hoe za niteny hoe maty vazaha misolo jusqu'à ny accusena maty jusqu'à za ny accusena za no namono ny vadiko. Hoe za ray tsikombakomba taty andafy taty niaraka tamin'ny médecin. Ça va pas la tête. Za malagasy kely ty ve ne ça va pas la tête. Hein? Jusqu'à ny sarin'ny zanako nalefan'ny tenisany à gauche à droite, nefa ny zanako tsy naninona ny tenisany. Ka zao vao hoe marary ny tay amany. Za aty nefa mbola tsy nanontonona ny ray aman-dreninareo na ny zanakanareo na ny tsy haiko n'inona tato. Fa ny problème-ko nisy en tant que ny entre adulte no regleko. Fa jusqu'à nambanimbanianareo ny zanako, nihenjahenjainareo, nataonareo ninanimaniny. Jusqu'à ny papan'ny zanako tsy hainareo ny lohany sy vodiny, tsy hitanareo hatramin'ny vao makatraka anareo izy amin'ny vadiko. Na ataonareo ninanengotany tato amin'ity Facebook ty jusqu'à za ndefasa any ambadimbadika any tena isan'ny mizarazara hoe manaingo ty lefaka adala. Ah bon? Hehe, ah bon? An? Za nanavotra olona Madagascar andeha aty andafy aty koa no nandeha nahazo tsiny. Hay Yahweh! Ha! Zara! Ny tantaran-tsainareo izy io tantara raha olona ratsy saina efa niantsaintsaiko hatramin'ny maman'ny zanany sy ny vadiny sy ny ray aman-dreniny sy ny fianakaviany fa za tsy nanao an'izany. De zao, ho tapako mantsy ty en direct ty après. Vita ny am Black Nadia iny. Ampy anazy zay. Rehefa tsy hendry amty rika efa tsy ho hendry tsony, efa tsy hanova tsony. Fa neny gidro be iny, zafady aho e, tapeko amty, mba tsy hitapeko bois, tapeko amty, neny gidro be mpisoloky iny, polisin-danitra iny, ho avy atsy ho atsy fa aza taitra tenisany. Ny karma no avy, efa ny karma any ange efa mandeha tsikelikely any e, fa za fotsiny tsy miteny eh, ny anabaviny nanentsanentsana ahy tato jusqu'à hatramin'ny omby tsy haiko nisy nangalatra, nisy namono, tsy haiko naninona eh, fa ny angidro be antenesana iny mbola ho avy, ho avy, ho avy, aza taitra, gidro be polisin-dalitra iny eh, comme on dit zao comme quoi sous brigade atana ao an-tanà ao. Andany tenisa mijery ny page-ko ambany jusqu'any ambany any e! Hainareo tsara iza le olona resahako. Fa za tsy mankalaza olona miratsy, olona ratsy ohatran'io ve ny ankalazaiko ho tsara? Ah non, non, ah non. Nanentsanentsana tato izy io jusqu'à hatrany amin'ny fianakaviako, jusqu'à hatrany amin'ny zanako, jusqu'à tout, hatrany amin'ny razako. Hum? Vita anie ny blague iny a! Hiditra karma hafa ndray tsika amin'ity mpisoloko be ty. Aza taitra tenisany. Mbola tsy vita hoa ty karma ty. Ty stylo ty raisiko mbola tsy vita karma, c'est pas encore fini. Chacun à son tour. Mandeha tsiraikiraiky tenisany. Mazava. Latsinainy ny andro a. Andana mizomaka kely ary amin'ny musulman indray ny vendredi. Vavaka kely, Allahu Akbar, Allah Allah, hihihihi, Amen, Alléluia. Ia hoe. Ah ouais. Za tsisy pitié zany amin'ny fiainana, tsisy pitié ah. Haiko ny olona asiako pitié. Hum? Ty zavatra ty tsy hoe zavatra mba hoe existant, sendra mba hoe zavatra nandalo na ohatr'izany. Haina ny asiana, afaka atao zany hoe aa afaka hi-pardonner-na ty olona ty. Misy zavatra atao tsy afaka hi-pardonner-na. Jamais. Ianareo miteny anay hoe aa ianao zany falifaly be androany fa ny karma koa ho avy aminao. Azafady aho hoe madidio aho. Madidio aho. Za nga nanao ratsy? Za tsy nanao ratsy. Non. Ny tsara no nataoko no voiziny anatin'ny faharatsiana. Fa za nga nanao ratsy? Za ndray raha ohatra ka nanao ratsy an'le olona de afaka miteny nareo hoe ny karma ho avy aminao any koa. Anao za nge tsy nanao ratsy. Anaro ny fiainana hoa, ny fiainana ihany no mananatra. Ah oui, ny fiainana ihany no mananatra. Ka ho an'i gidro be iny a, aza taitry tenisany. Mivondrovondrona daholo nareo sud ouest ao a. Za nge tsy maovanty e. Vondrovondrio ao, manaova SOS, arorovy ao e! Pouvoir satria nareo io mieritreritra hoe izy io manana pouvoir. Ah lalalala, azala, aleo akomboko ny vavako. Zahay ty moa tsy hainao eliety fitiavana mametra randrianindrinjara feno hasina ty moa tsy hainao. Azala, attends, tsy hainao rery ny Sud-Ouest mahay olona. Za tsy hainao, za tsy hainao. Sorako mamimamy lava mifokafoka sigara miteny ratsy pory aho hoe lelenina kindindreny manne manipory aho hoe lelenina. Zay ihany ny ahafantaranao ana ato, fa ny réalité amin'ny fiainako tsy hainao zay. Bonne nuit a, gros bisous. Ah, za manimanitra za zany saninabavy. Mandehana amin'ny fiainana lalina mahitsy, mandeha tout droit foana hoy za, mandehana amin'ny fiainana mahitsy zay. Fa de toute façon tenisany na hifona amiko ary non, manaova marche arrière na hifona anao. Désolé amiko aty ary nareo le ananako le nareo tsy azoko voiziny reo, tsy mandray ny fifonany tenisany aho azafady aho hoe non, tsisy hein, en avant, tsisy marche arrière ty zay lelenina.